Daholo zanak'i Gasikara, micro tsy avela amin'izay nareo mba maheno tsara dia anao an'le mahakasika an'le hoe iza Y ny position. Voalohany a, ho an'ny vehivavy a, mbola averiko ihany hoa fa lisany a mba mahay izy lisany a maneho fitiavana be vehivavy fa le vehivavy ange manokatra feo misababaka isaky ny mihetsika eo, marary ihany iny ho an'ny vehivavy e. Talisany ohatran'izao, iny aloha ray iny. Aleo hiodina ary eh. Hiodina ve za? Hiodina mety. Hiodina manao ohatran'izao. Hiodina manao ohatran'izao aho dia amin'izay hitanareo tsara. Hitanareo ve? Dia tanana mankaty. Rahina aloha. Dia niresahako ilay tamin'ny fanindroany tamin'iny an, ilay hoe ampiana fandriana ilay izy. Ny fandriana eto ambany eto amin'ny tongotra eto an, dia vatan-drivotra la puce mitsongolika avy aty ambany aty. Aleo ange zahako hiodina dia hitanareo ilay izy e. Haka sisiny eto zahako io. Sa seza no alaiko? Aleo mihitsy seza no alaiko an, dia ho hitanareo ilay izy. Ohatra hoe ity fandri- ity seza ity a, ilay fandriana. Dia jereko tsara fa hitsongolika ako, anao tsongolo badita. Fa aloha apetraka eto ity micro ity a. Matahotra ako sao dia mivadika ilay micro fa. Ah, maty ah. Avo loatra kosa rangahy le fandriana. Sao dia mba tsy rariny izany. Boka aloha. Avo loatra ny fandriana fa aleo zahako. Hampakatra ny tongotra ohatran'izao. Avo loatra ilay fandriana. Ohatr'izao akia ilay izy ry piso a. Dia ndry manokatra fe. Ao ve? Manaraka indray. Ity aho ilay efa nataoko ilay tamin'ny voalohany teo. Raha ohatra indray izao ka hoe eo ambonin'ny latabatra indray na ambony fandriana dia afaka mihodina indray. Raha ohatra hoe ka eo ambony latabatra na eo eo ambony fandriana dia jereo tsara indray za. Tsy hianjera intsony ito a. Mahazo raha ohatra ka mianjera eo. Ity aloha tsy dia mandreraka loatra fa mety tsara. Tsy dia mandreraka loatra ito fa ohatran'ny hoe ndry le manao paopy izany. Jereo tsara fa ny vatan-dry ilany aty ambony. Efa ilay micro teo mahery ve nareo? Tandria, vatan-dry ilany izao aty ambony tsy vatan-dry ilany ary amin'ny ary ambony fandriana ary ambony latabatra ohatra na seza dia ny tanana aty ambany ohatran'izao. Hitanareo ve? Manaraka indray. Rehefa mipetraka. Esorina amin'izay ito ito latabatra ito fa mandreraka. Rehefa mipetraka, ohatra hoe ito ramose dia afaka mipetraka ohatr'izao. Samy miaraka manao ohatran'izao i ramose. Indry sy ramose miaraka mipetraka ohatran'izao. Ny vehivavy izany eto ambony dia ity ohatra ramose dia ndry izany mipetraka eto ambony. Dia zay. Dia ndry afaka mihetsiketsika ohatran'izao. Ny lazaiko hitanareo rehefa le hoe miaraka amin'ny olona ndry kalapiso a, rehefa eo ambony ny vehivavy dia tsy mahazo tsy mahazo tsy ny vatana rehetrarehetra ny apelipelika fa ny vody. Manjary ny lataky ny lehilahy mantsy a. Ekena fa hoe tsisy taolana ao anatiny ao a, na izany na tsy izany raha saro-pady satria ny lehilahy raha voadona kely fotsiny ary milatsaka dia marary. Fa indrindra fa ilay hoe eo ambony iny a, dia mba le, izay no teneniko hoe mba hoe manao kotrana kegel ndry dia mba moramora kokoa izany ilay izy e, afaka mihetsiketsika tsara ndry rehefa eo ambony. Dia izay. Mankasitraka tompoko.